Couche slippers? Couche à qui ça? Manoucha non ni le JT. Don't need permission, make my decision. Ni j'autorise un tien, ni vite vous l'amène. Manoucha non ni le JT. Telma, Safid numéro 1 Malagas, Manoucha wanaou. Ala tsana ny fa valombropolo ny volana aogostra fanomerobanao indray tonga soa tao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-bavao indray tao vetrany ny lohatentsika. Lehilahy iray no maty voatifitry ny jiolahy teny atsimbohitra mpitatafika ny sabotsy alina teo. Jiolahy izay nanafika mpivarikena ary mirongo fitaovam-piadiana mahery. Mba hisy ny fandriam-pahalemana maharitra nanamafy ny filohan'ny repoblika fahilaina ny fanatevenana sy fiparitahan'ireo mpitandro ny filaminana any amin'ireo faritra mafapana rehetra manerana ny Madagasikara. Tonga soma tsara any Antsakabary ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana taorian'ny loza na ravana tranon'olona maro tany an-toerana. Ny roso tamin'ny famindram-pahefana ny ankamabeazan'ireo ministera vaovao tamin'ity androany ity. Any ivelany kosa, olona dimy no maty vokatry ny rivotoza tany Texas, isa izay mbola vonjy maika hatreto. Faly mitsidika ny tokantranonao ray, tompo lasy tompoko vavy manasanao, narakotra amin'ny farandray ny fampalalam-bavao ny lojite amin'ity androany ity. Ireo zanam-pandaharana ako ny insolite ary ny hoy ianao no arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa fa zao aloha dia hiara-nolotra ny actu sy ny alahuna aminao ny tena kosy miora miaranjatovo. Tranga-piaramonina no isantarantsika ny vaovao niseho tany ampitatafika ny sabotsy ariva teo. Lehilahy iray izay mandizany 70 taona no maty voatifitry ny jiolahy teny atsimbohitra ampitatafika. Nanafika mpivarikena teny an-toerana ireo jiolahy ary izao nahafaty olona izao Pascal Ashnikov no ampelatananaizy ireo ny antsipiriam-bavao avy hatrany. Andeha rahantsika miaraka amin'ny Jerry Edouard sy Dolph Rakotiniany. Tokony ho tamin'ny 7 hariva teo no nitrangan'ny fanafihana tety atsimbohitra fivarotan-kena no lasibatra ireo jiolahy tamin'izany. Lehilahy iray sendra nisotro tao amin'ny bara izay nifanilina tao amin'ny tsena voatafika ilay voatifitra ka maty io. Nanaitra ireo jiolahy ny nahita azy tsy niambaamba nanantony araka ny fitantarany ity namany ity. Eniko mipobasy indray mandeha dia izay vo zany dia zany ny niala afaka niala moa zany fa tsy hoe niala poka fanroany. Io ny tsinay no voraka io rehefa hitako hoe lasa ry lerona dia lasa izy nanetsinananakany. Nanao tifidanitra ireo jiolahy ary nitifitra avy eo hoy ny fijoroana vavolombelona iray. Maty teo ny eo anefa ilay lehilahy. Nanohy ny dian'ireo olon-dratsy vola manetsiny vidikisoa iray no lasan'izy ireo. Zay moa tsy manam-poninina fa ohatra ny olona hoe petsehna rehetrarehetra ihany dia mbola tsy nidy. De tsy fa nefa kirikira izy de sisika niditra fotsiny teo de mipireta fotsiny aiza mivola aiza mivola de mbola tsy taitra ihany zany hoe aiza mivola de nefa kirikira anavio zay any nefa ana de ohatrany jery za mihitsy jery avy eo ambaravarana io mihitsy nefa inona ary ty inona ty de avy eo aloha izy nanapoaka basy iny iny mihitsy vao nampandositra anazy zany le basy hoe tena basy ty fa dalo fa aloha de sotomiko tao ary le akizy iny voato mela to de mifampitaritra azy avy eo de avy eo de mbola tsinana akeo manjy tsinana kosoa anakiraha itsy. Ie dia lasany daolo le vola tato anaty vata satria taraiky le vola satria taitra zay dia tsy voaraintsolo le vola tao anaty vata tao. Olo ray ihany no tompony tsena fivarotan-kena miisa telo izay voatafika tafiditra ampovoany ny tompona bara saingy tsy nahazo ny ninina tao ireo jiolahy. Ny sasany moa zany zany fitaratarainy zareo nangalany vola taty fa le olona rehefa misy voatifitra dia tsofany mijanakaty anatiny aty daholo ny olona. Dia sasany nakany vola tanyilanytrano fizy tafatsofoka tato. Tonga teny an-toerana ireo zandary avy ompita tafika ary nanaradia avy hatrany saingy efa tafatsoaka ny antsinana ny ireo jiolahy. Mbola mitohy ny fanadiadiana hatramin'izao. Amin'izay fandriam-pahalemana izay hatrany dia nahasaro nandian-jiolahy indray ny polisy tao Antsirabe. Everina ho isan'ny raindany ao andrenivohitra Ivakinakaratra izy ireo raha ny entana marobe hita teny ampelatanan'izy ireo Zorabenandrasana. Mpanao gazeta ny Dreminany Antsirabe no mitatitra amintsika ny vaovao.
Andian-jiolahy iray no saron'ny polisy n'Antsirabe tamin'ny alakamisy 24 aogositra lasa teo. Fisolokiana, fisandohana ho mpitandro filaminana, vakitrano, halatra fiara, fitazomana fitaovam-piadiana mahery vaika no anenjehana azy ireo. Raha rafa nerenina handovola no naharaisina fitoriana mahakasika azy ireo voalohany, raha nilaza fa hivarotra mercura tamina olona iray tetsy ambony androsoany iray tamin'ireto olon-dratsy ireto izay nanao fanamiana zandary tamin'io fotoana io. Loharanom-baovao no nahafahana namantatra misimisy kokoa azy ireo ka rehefa natao ny fisavana ny trano fonenana izy ireo teny vato fotsy dia fitaovana marobe mampiahia no tratra tamin'izany. Atratrarana finina tenu de combat, j'en ai un tama gendarme ici, une question de survêtement. D'initia bala team, bala na kalak n'tirla, de bala na mastransicia n'rua. Et tu sais, tu fais tout te panouasan julam, san motor tataran n'rua. La tataran okuzane, téléphone nasi, caméra, téléphone à fakatsaru, l'issue le vaktano. Passe-partout notre mobile. Arrête mon émission. Papier notre mobile marmar, mais avec mon numéro. J'ai dû faire des travaux. Ils ont tout pris. A mon petit cousin. Pangala notre mobile le coro. N'ayant que l'emploi de manana carte d'identité à nos coups samiaf. Charles Fanelard la samiaf. Arrête faire le bolita toi en coup. Dia ti bolti. Ti zanen tout même voulni. Les vavés ni sinamuno, tu vas te foutre les révolutions là, c'est comme une Yom nizere saka fisulkina ya pangana ziroizemu de fuktan si sekul marmaru eto antirabe nwe falasi batatam nizani. Ajo de bichan zani, a rehabilitation kano dirigation a tsang, komi nul benet sirabe fna zungo milio, yon tatara zi yo. Milo misko atwe, construction de biblioteke pepe mbujaf talat, fna zungo milio, FMZ tegan kwa. Voilà, Miskoa, travaux de réhabilitation, MPP, Amoudzaf Talat. Marwe, Jatko, construction de ponts, piétons, en batous, en bouvaquiel, j'attirais bien. Dites, j'en ai dit, t'en as 6-7 tonnes de tabac, tout en de tout, pendant la charade, c'est ça, car ma permiance, c'est la mise en fouctan. Dites, voilà, c'était quoi, maintenant, on était en aille. Ny akinielo moa izy ireo raha ny nambara ny mpitandro filaminana ary natolotra ny fampanoavana androany. Fa amin'izay lafiny zatra any dia tsy misy ny fampandrosoana tanteraka sy vanina raha tsy misy ny fandriam-pahalemana. Misy ngadina tamin'ny lahateny ministry ny fiarovam-pirenena teny Soanierana izany raha nanolotra fanamena ho an'ireo miaramila zaza vao miisa 2000 mahery manerana ny nosy teny Soanierana ihany koa ny filoham-pirenena androany dia nitaona ny miaramila andray ny andraikiny. Fanafin'izay nanamafy ny filoham-pirenena malagasy fa ilaina ny fanatevenana sy fiparitahan'ireo mpitandro ny filaminana any amin'ny faritra mafapana rehetra manerana ny Madagasikara. Eo amin'ny sariny Stefan Rakotomalala no anarantsika izay vaovao izay. Hita taritra teto amin'ny firenena tato ato ireo karazana tsy fandriam-pahalemana misy tsy vao izao fa efa nisy foana nefa izany hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena mikendry tsy ampilamina ary anakorotana ny fiarahamonina ny tena kendren'ireo mpanao ratsy andraikitry ny miaramila ny hiaro ny vahoaka sy ny fananany ka tsy miraviravy tanina amin'izany izy ireo ho hiatrany ny ministry ny fiarovam-pirenena ratsy lofony irena Benik Xavier. Endrika iray izay tena andrasan'ny vahoaka malagasy amin'izany dia ny famongorantsika hatramin'ny farany Javady ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy ahafahany mponina sy ny vahoaka mifantoka amin'ny asa mpamokarana ahatratrarana ny arikarena mitombony ka hitondra mankany amin'ny fampandrosoana. Velona tanteraka ny foloalindao ny filoham-pirenena malagasy taoriany fanazaran-tena tintotry izay tsy nanamafy fotsiny ny fahaiza-manao n'ireo miaramila fa nisiny ny firaisankina ihany koa teo amin'ny foloalindahy noho izany isan'ny fanabinapetraka ny filoham-pirenena
sady filofana tapin'ny folalinda malagasy ny ametraka fandriampahalemana manerana ny firenena amin'izao fotoana izao. Ny lazako hoe efa betsaka ake ny matsapy na ny tia na ny tsy tia fa efa misy fandrosoana izay tazana ihany amin'izao fotoana izao. Saingy izao miasako ny sasany mba tsy hampanjary ny fandriampahalemana eto amin'ny firenena mba hilazana fa tsy mavitininy ianareo, tsy miasa ianareo ary ohatrany dia mahafaly ny afo ny ampiroza foana ny ty firenena ity. Eto andeha ti amin'ny abaiko anareo angana isika any amin'ireo faritra mena, ary inoko fa zany moa no andraikitra zahay azontsika mandray andreny zaza vao reny na manao recrutement hafa mihitsy eny amin'ireny faritra mena ireny, andeha fahasolonangana dia angana ampitomboy ilay effectif any amin'ireny. Jereo tsara ireny faritra ireny ampio, eo amin'ireo faritra izay efa nanahiry ny takany any an-tsakabary, any avangandranitra, any amin'ny toerana hafa, ampio angana dia angana. Tonga amin'ilay fiteniny hoe rassureo ny olona. Ao anatin'ilay ezaka fampitaovana eo anivon'ny foloalinda malagasy dia nanolotra fanamiana ho an'ireo miaramila zaza vao miisa 2000 mahery ao anatin'ny vondry tafika iraika amin'ny 30 manerana ny nosy ny filoham-pirenena. Fanamiana satria io no maha miaramila ny miaramila hoy ny filoham-pirenena. Anaraka dokam-barotra fo isika ary verinety any afaka fotoana foy. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao a, rehefa avy nanaraka dokam-barotra isika dia anohy ny tapany voalohany hatrany ao anatin'ny actu indray. Manolotra anao ny actu. Vaovao sosialy mikasika ny antsakabary. Tonga soa any antsakabary amin'izao fotoana izao ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana tao aoriany loza izay niseho tany an-toerana tamin'ny volana febroary lasa teo ny ministeran'ny mponina no nanatitra izany. Fantatra ihany koa fa efa mizotra tsara ny fitsarana indraraha iny araka izao tatitra hoentin'ny Jerry Edouard sy Dolfa Rakotsiniana amintsika izao. Lalandratsy tonga ny fiarakodia fa tsy maintsy andehanana moto mandritry ny enora no nodiavin'ny ramatoa ministry mponina sy ny mpiara-miasa aminy vao tonga tany amin'ireo fokontany dimy izay nanaovany fitsidihana tany antsakabary tao amin'ny distrikan'ny Befandrinavaratra amin'ny faritra Sofia tamin'ny zoma lasa teo. Mialohan'ny natongavany tao amin'ny tetezan'ny Sofia nandraisana ny moto dia efa navita lalana amin'ny refy 20 amin'izato kilometatra nandritry ny adiny 8 niala avy eo Antsoiko ny delegasion'ny ministeran'ny mponina. Raha tambatra dia nandritry ny 3 andro manintra izy ireo vo tonga soamantsara tany antsakabary namitaka ny iraka fanaraha-maso fanoizana ny fanampiana nentin'ny governemanta taorin'ny lozan'ny soetany antoerana tamin'ny volana febroary lasa teo. Tafo fanitso miisa 6000 fitaovam-pianarana ho an'ny zaza mahery ny 57 sy fanampiana maro nentin'ny BNGRC no nozaraina nandritry ny fitsidihana. Tahaka mazatra ihany koa dia nisy ny fanolorana fitaovana ho an'ny mponina milina fanjairana ho an'ny vehivavy angadinomby isan-karazany ho an'ireo mpamboly. Nandritra ny fionany tamin'ireo vahoaka no nampitandra matoa ministra tamin'izy ireo ny vaovao farany azo avy amin'ny ministeran'ny fitsarana dia mikasika ny fizotro ny fanadiadiana ny fitazonana amponja ary ny fitsaran'ireo olona rehetra navandoza tamin'ny raharaha antsakabary. Fantatra arak'izany fa efa tao amin'ny tribonaly ny ambaratonga voalohany Antsoy ny dosie nanomboka tamin'ny volana febroary lasa teo. Raharaha izay nahafaty polisy misa 2 olona misa 5 no efa mifonja vonjo maika ao amin'ny fonjan'ny Antsoy. Manoloanan'ireo habibiana niseho tao amin'ny fokontanina antsakabary kosa dia efa nohenoana ireo polisy misa 40 tamin'ny tapaky ny volana aogosa lasa teo no nanatanterahana izany. Ankehitriny dia efa eo ampamaranana izany ireo mpitsara ary ho afindra aty Antananarivo izany fitsarana izany. Fa hijery lafim-baovao hafa isika mialohan'ny iverenantsika amin'ny trangam-piarahamonina satria dia niroso tamin'ny fifamindram-pahefana ny ankabeazan'ny ministra vaovao tamin'n'ity androany ity.
Samy tondra ny heviny mikasika ny fanovana entiny sy ny fitohizany asa eo amin'ny ministera entiny tsirairay tamin'izany nanatrika izany androany Irina Andriamalala sy Ianjara Kotoniny. Nandray ny asany teo anivon'ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika misana ny tetika asan'ny filoha sy ny fanajariana ny tany androany Ramanantsoa Benjamina Ramarcel rehefa avy nandaony maha-ministra ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro azy. Tao anatin'ny governemanta mahafaly, anisan'ireo ministra tsara toerana ny tenany na dia tsy mitovy loko politika amin'ny fitondrana aza. Dia ohatra ny amin'ny zava-tsiny antsika izay dia efa manimbona fa ary eo angaha dia tsisy olona ihany no mahavita an'izany. Rehefa vonona ny ampandroson'ny firenena, rehefa vonona ny asa ho an'ny firenena dia izay tsisy resaka loko politika akory izay. Zay ny dilina ny fanarahana izay hoe izy mila olona atokisana fa antanteraka tokoa amin'ny anjakan'ny fiandavany ny asa makadiry izay ampandraiketina an'ilay olona. Ho an'ny ministra teo aloha Rafidy Manana Narson tsy mijanona treto ho azy ny fiaraha-miasa mbola mitohy ireo tetikasa sy andraikitra hosahaniny entiny ampandrosoana ny firenena. Nafahana ihany koa andray andraikitra vaovao, andray andraikitra hafa indray, na inona io na inona dia andraikitra hanompoana ny firenena izany. Tsy andeha ho ery an-tokotany ahako fa miandry eto a miaraka amin'ny filoham-pirenena. Ny ministry ny indostria sy ny ministry ny varotra ihany koa dia samy nampanantena famindrana famindra eo amin'ny asa fimiandry azy ireo. Nambaran'ny ministry ny varotra vaovao fa itoy ny ady amin'ny fiakaran'ny vidinentana diso tafahoatra saingy miaraka amin'ny teknika vaovao anatsarana ny teo aloha. Ny resaka ny lutte contre an'ireny concurrence déloyale, zany hoe ny fananana tsy masiny ireny, zany hoe ao ny informel ny formel ireny, anefa matetika izy ireny dia tsy maintsy iarahantsika amin'ireo interministériel ireo a ny famahana an'ireny olana ireny. Zay zany zavatra tsy maintsy ho ataontsika vaindondra raha koa izay zavatra izay. Andrasana kosa ny fanovana sy ny fanatsarana hoentin'ny ministry ny fitaterana Ralava Beboarmisa izy izay nitondra zava-baovao tamin'ny ministeran'ny tontolo iainana tamin'izany fotoana. Nanao toy vaka ny tolakandro ny fifamindram-pahefana tamin'ireo ministra vaovao sy ny teo aloha. Rampitso kosa no anatanteraka izany ministry ny fitsarana teo aloha Andriamiseza Charles sy ny ministra vaovao Rasolo Elisa Alexandrine. Tsy mbola voafaritra kosa dia ny ministry ny rarambahiny. Fa iverenantsika amin'izay ny trangam-piarahamonina satria dia fiaravaventy iray no nandona izay sendra ny lalany rehetra teo ampovoan'ny tantanana Antsirabe ny sabotsy alina teo. Posy maro sy fiara niantsona teny amoron-dalana no simba vokatr'izay. Nitsoaka tsy hitapopoka kosa nefa izay mpamily izay Dreamina Antsirabe no mitatra antsika izay vaovao izay. Lohana kamion lehibe iray no nirifatra namakivaky lalana teo amin'ny 2 kilometatra teo eo teto atapitanana an'Antsirabe ary nifoaka izay sendra ny lalany rehetra ny sabotsy tokony tamin'ny valoralina. Mba tsy nisy ny anana fohy saingy fahasimbana fitaovana maro sy ratra no nahazo ireo voafoaka ny ity fiara ity. Nanomboka teny akaiky ny prefekturana Antsirabe no nandona siklopousy ilay fiara vaventy saingy tsy nijanona fa nanohy ny dianatrany. Olona mpitondra moto nahitany zavanseho no nanenjika mpijanona ilay fiara saingy nirifatra hatrany ilay mpamily. Le camion zany na dia teny amin'ny serira no efa nanomboka nandona siklo anakitelo dia efa nitaritina ary le siklo dia efa nitaritin'le camion a dia efa nidezaina tonga ny nanenjika anazy satria izy tsy nijanona efa natsona hoe mijanona dia tsy nijanona izy. Mbola nandona fiara iray niantsona teo amoron-dalana ihany koa ity fiara vaventy ity sy teto an-tsena kely. Io zany nandeha mafy dia akany amin'ny olona mafy dia efa tety nisy tovita nitranga fa izy tobinantana dia tsy aratsy dia to dia nidomina eto fondia azy to amin'ndrany ka vilavila ka izy ko fa mamy ny mandeha mafy dia akoana saika tsara nitetsy ambony tetsy. Siklopos sy posy tarian-tanana no ny faony ilay fiara farany sy teo ampatana. Tsy
Tao andranivisy rehefa diso lalana angamba ka tapitalankale vao nijanona ilay fiara efa tsitratran'ireo fokon'olona marobe niaraka tamin'ny mpitandro filaminana tao Itsony kosa ilay mpamily izay mbola karohina hatramin'izao. Fantatra moa fa avy any Fianarantsoa ity fiara ity ary efa nampanatsoina ny tompony sy rahany vaovao azy avy amin'ny polisy pirenena androany maraina, mbola mandeha ny fanadiadiana. Fa eo amin'ny vaovaon'ny fampianarana kosa dia raha ampitahina tamin'ny taondasa ny voka mpanadinana bakalorea tamin'ity taona ity dia nahitana fianana teo amin'ny tampahafana. Niakatra kosa ny maripahaizan'ny mpianatra manoloana izay efa vonina andray ireo mpianatra ireo kosa amin'izao fotoana izao. Ny oniversite mpanjakana manerana ny nosy raha ny vaovao tamin'n'ity androany ity izay taterina fenoaja ariana sy zora andreatsalama. Tamin'ireo mpianatra miisa efatra ambin'ny folo sy arivo sy valo alina tsiraihetsy nanao ny fanadinana bakalorea tamin'ity taom-pianarana enina ambin'ny folo sy roa arivo fito ambin'ny folo sy roa arivo ity manerana ny nosy telo amby sivifolo aminjato sy dimy arivo sy fito alina no afaka tamin'izany. Voatery mamery taona kosa ireo raika amby roapolo sy valonjato sy dimy arivo sy iraihetsy tsy afaka. Manerana an'i Madagasikara, ny enina raika amby efapolo faingo efatra amby dimapolo isanjato ny tapahafana raha toa ka efatra amby efapolo faingo fito amby sivifolo isanjato izany ny taondasa, izany hoe ny enina telo faingo telo amby efapolo isanjato izany tapahafana izany. Anisana navoaka mpanadinana tsara indrindra i Fianarantsoa nahazo salana isa sivy amby efapolo faingo dimy amby sivifolo isanjato, manaraka azy ao i Toliara dimy amby efapolo faingo valo amby sivifolo isanjato, Antananarivo efatra amby efapolo faingo valo amby efapolo isanjato, Mahajanga dimy amby telopolo faingo aotra fito isanjato, Toamasina telo amby telopolo faingo enina amby valopolo isanjato ary Antsiranana sivy amby roapolo isanjato. Niatsara nefa ny kalitao amin'ny fampianarana tamin'ity taona ity satria niakatra ny maripahaizan'ireo ankizy raha ny fanazavana voaray. Nanao ezaka teo amin'ny fanavaozana ny laza adina ny ministera telo misana ny fampianarana teto amintsika. Ary ny olona manao conception sujet dia olona mpampianatra ireo ministera anakiroa ireo dia ny mikarakara ny baka dia tsika miaraka amin'ireo ihany ka raha ohatra hoe tsara ny kalitao dia mazava ho azy fa tsara izany ny fampianarana ary tsy adiny koa fa mahatsara ny kalitao koa ohatra hoe ny ambiance de travail d'examen ankizy milamina tsara dia ny ministera telo izany no tena mifandrombona nahazahoana izany ny kalitao tsara izany. Nampatsia ihany koa androany ity ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ity ny makasika ireo sekoly tsy miankina tsy manara-dalàna. Izany dia entina ampitandremana ireo ray aman-dreny mba hisoroana ny zava-nitranga nandritry ny bakalorea fito ambin'ny folo sy roa arivo iny. Misy lycée privé ndraiky ka lycée privé io any amin'ilay directeur manomezana volan'ny inscription baka droit d'inscription ka ety amin'ilay directeur aty amin'ny office du baka moa izany tokony anaovana azy misy compte omena azy fa rehefa tena tonga hoe rapito dia rapito ny baka izay vao hita fa tsy mahazo convocation mpianatra atao amin'ireo lycée ireo ataoko ireo satria tsy ray fotsiny zay vao papapapa ndray amandray manao intervention atiny izao zao ka izay izany teny izao dia efa miteny jereo tsara koa rery fa manahirana anay manahirana be rehefa derle moma hoe ampiditra an'ilay olona be dia be ndray nefa efa volana tsarana ny daty na ny lakilasy misy andrery. Voninahindra ireo mpianatra fampanadinana raha ny fanazavana ireo oniversite mpanjakana misa enina eto Madagasikara sy ireo maro hafa koa. Izy noho izany ny fampafantaran'ireo lalam-piofanana misy any amin'ireny anjery manontolo ireny mba hahafahan'ireo mpianatra misafidy. Herinandro tao aoriany nivoan'ny valim-panadinana tamin'ny fomba ofisialy no ivoan'ireo leve de noty ho an'ireo afa-panadinana. Any Toamasina kosa amin'ny volan'ny novambra ho avy izao no hanaovana ny tombana momba ny bakalorea fito ambin'ny folo sy roa arivo. Amin'ny fotoana ihany koa no hitondran'ny solotena amin'ny ministera telo misana ny fampianarana ny fanatsaran'ny bakalorea valo ambin'ny folo sy roa arivo ho avy izao. Vaovao mampalahelo kosa satria dia nidaosan'ny fahafatesana ny alahateo i Dame de Cœur fantatra teo amin'ny sehatra ny sarimihetsika malagasy sy ny sehatry ny fampianarana.
nametraka ny tantarany teo amin'ny fampianarana ihany koa Edam de Coeur satria nanangana sekoly maromaro ny tenany volana maromaro no nodiran'ny hôpitaly taorinany homamiadany avokavoka nahazo azy hitatitra ny vaovao amintsika rindra tahery sy Stéphane Rakotomalala Nodimandry teo amin'ny fahatelo amby dimampolo taona ny Rakotovao ary Saint Justin nitondra ny solona anarana Dame de Coeur mpanatotosa sy mpilalao sarimihetsika malagasy dimy volana no tena nahitana sotra ny tsy fahasalamany ka voatery nampidirana azy teny amin'ny hôpitaly raha ny fanazavana avy amin'ny fianakaviana homamiadany avokavoka no nahazo an'ny Dame de Coeur nitarika azy tsiatsiaro tena tao anatin'ny andro maromaro izany ary dia niafara tamin'ny AVC izay nanala ny ainy raha iverena kely ny zavabitany Dame de Coeur teo amin'ny sehatry ny sarimihetsika dia oronantsary maromaro no efa nitotosainy sy ny lalaovany tany amin'ny fiandohany taona roa arivo tany hoany isan'ireo nampalaza azy ny oronantsary Ranjanadimy raha tsy mandresy le ty tsy manao afiaramaizina izany e ataovy ny alisany Ranjanadimy angalana ray mira efatra amonany tetikady alisany am'izany eh moramora lahatra zany kely Ankoatra ny horonantsary dia nafantarana azy ihany koa teo amin'ny sehatry ny fanabeazana satria nanangana sekoly maromaro izy fahavelona isangoavana indrindra tamin'ireo ny sekoly ambony tsy miankina uprime nanangana ny top radio ary efa nilatsaka hovidiana solombam-bahoaka tao amin'ny boribory tany voalohany ihany koa I Dame de Coeur alevina amin'ny alarobia izao ny nofo mangatsikany raha ny fanampim-baovao avy amin'ny fianakaviana hatrany Fa lafy vaovao hafa kosa indray izay mitondra antsika any amin'ny vaovao mavany ivelany dia nisy tranganarivo doza mahery antsoina hoe Harvey ny tany Texas atreto olona azimy no namony ihainy vokatra izany no niabetsaky ny rotsakorana ihany koa nefa dia maro ireo tanàna any Texas no tondraky ny rano amin'izao fotoana izao ary efa misy moa ny fandraisana andraikitra ataon'ireo mpamonjy voana any toerana araka ity vaovao manaraka ity C'est grave et ça va empirer. Tondra kandrano toy izao any Texas rehefa avy nandalovany rivotoza Harvey nanomboka ny asabotsy lasa teo. Efa nisitaka ny ranomasina omaly arivany rivotoza saingy noho ny abetsaky ny rotsakorana navelany dia maro ireo tanàna no tondra kandrano ao Houston. Houston izay tanàna iray ngeza indrindra ao Texas. Sokajian'ireo tompona andraikitra any Etats-Unis fa isany nahery indrindra. Nisy tany an-toerana ny rivotoza Harvey ity nambara ny ben'ny tanànany Houston fa efa mahery ny roa arivo ireo olona niantso fonjy no raisina an-tanana treto betsaka ihany koa ireo fianakaviana voaterina afindra toerana isoroana ny loza nanomboka ny sabotsy teo ihany koa efa maro ireo mpamonjy voina mpitandro ny filaminana mpiambina ny faritra ny masina sy ireo mpilatsaka antsitrapo na hetsika isana manokana ireo olona teny amin'ny faritra tena tondraky ny rano izahay teto amin'ny sampana famantarana ny mety ho tetry ny andro dia tsy mitsahatra nandefa vaovao ary niezaka izahay nampilaza ny rehetra mba tsy hikoropaka ny rehetra manoloana ny loza nangataka ireo mpilatsaka antsitrapo ihany koa izahay anampy hitondra sambokely ahafahana mitatitra ireo olona Gratifying to say the least. Amin'izao fotoana izao, mbola maro ireo toerana izay tsy mbola azo aleha any Houston. Atreto, misy adimy ireo namony ihainy vokatry ny rivotoza Harvey. Isa, izay mbola vonjy maika hatrandra nambaran'ireo tompona andraikitra ny toerana. Fa ny resaka maharitra amin'ny telefonina kosa ny filoha turka sy ny filoha frantsay tamin'izany no nangatany filoha Emmanuel Macron tamin'ny filoham-pirenena turka Recep Tayyip Erdogan ny amintsorana aingana ilay mpanao gazety frantsay migadra any Turkia amin'izao fotoana izao ary iverenany any la frantsa indray tsy mbola nanome valy mahafapo ny filoha frantsay kosa nefa ny filoha turka tamin'izany Le président français Emmanuel Macron a demandé dimanche à son homologue turc. Omaly, nangataka mivantana tamin'ny filoha turka Recep Tayyip Erdogan ny filoha français Emmanuel Macron mba mitsorana aingana ilay mpanao gazety frantsay Le Bureau ary ny iverenany indray any an-tanindrazana ny la France. Fandroany amin'izao no nifampiresaka tamin'ny alalan'ny antso tarbi ireto filoha ireto. Tsy mbola nanome valiny kosa nefa ny filoham-pirenena turka tamin'izany. Le Bureau dia mpanao gazety frantsay fito amby roapolo taona voasambotra teo amin'ny sisy tany Iraka sy Turkia ny fa enina amby roapolo ny volana jolay lasa teo voaroroy ny fitsarana turka fa isan'ireo anatin'ny vondrona mpampiorory ity mpanao gazety frantsay ity ny sarin'ny Le Bureau miaraka tamin'ireo miaramila kurda syriana no porofin'ny fitsarana turka amin'izany
ni Kurda Syriana izay sokajin'ny any Turk fa isan'ny vondrona mpampiorohoro. Efa nisy ny fanangonana sony nataon'ireo mitakiny amintsorana aingana ny Lo Bureau. Nahatratra 800,000 nisy ny voangana tamin'izany. Nizy mateo kosa, tsy nekeny fitsarana Turk ny fangatany mpisolovavany ity mpanao gazety frantsay ity fa afahana vonjimaika. Ireo maresaka avy any ivelany izay ihany koa no manakatona ny vaovao actu tamin'n'ity takariva itya ijery sy ny zavatra miandry antsika itya ao anatin'ny tapany faharoa isika izao. Ny atsikana niarahana tamin'ny Isambil Dozera no entina anatin'ny zanam-pandaharana aka ao anatin'ny tapany faharoa. Fanontaniana napetraka tamin'ireo sendra nay teny andalana teny tao anatin'ny oianao ny hoe faritra aiza eto Madagasikara no andalovan'ny tropique du Capricorne arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny valin'izay. Afakely kosa samosa ngeza indrindra eratany no arahantsika ao anatin'izay insolita izay. Asenareanao tsisy saraka amin'ny fahita lavitra Dreamina dia afaka aorianandre tompoka kambaritra reto sika no miaraka indray. Mitondra anatin'ny tapany faharoa isika ary mbola miaraka aminao hatrany ny tenako sy miora miaranjatovo hiara-nolotra aminao ireo zanam-pandaharana izay efa natolotra aminao teo isantarantsika izany ary dia ny ako. Lexi. Ny atsika na izay niarahana tamin'ny Isambil Dozera no jerevantsika ao anatin'ny zanam-pandaharana miora. Ho fantaritsika ao anatin'izay ary ny niatomboany sy nanomboany izay resaky ny kanto sy ny sehatra izay sy ireo lalana rehetra no lalovany Rinandriamalala sy Dolfa Rakotoniana no mitondra sika izany. Atsikana kanto iray manintona olona maro efa betsika ireo milomano ao anatiny raha no hoan'ny eto Madagasikara karazana kanto entina ampiome na ivazivaziana na ihany koa anaovana nyvosibositra ny atsikana. Fa makaka tokoa le anarana tanàna vao miteny fotsy antsika hoe akaso dia efa ahinona ny ao an-tsaina misy mpianatra any zany raha vao miteny hoe daholy tamory e dia efa inona ny ao an-tsaina efa io tamory atia tamora zao kelana taona hoany ity atao miainoainy fotsiny eto e efa tsy migatra zany fa efa le mivoraka ny saina vao miteny fotsiny hoe seria Seria, aiza ianao? Kany manao piso a, eto tsara lalàna. Ina ny ataona hoe tsara lalàna? Aha, amin'ny pasazy kely eto fotsiny a, pasazy kely eto fotsiny. Pasazy eza? Ah, eto amin'ny jovena dia maketsika. Aha, tikitenena ke hoe lehibe ny raha voaky amboniny. Dia lehibe ihany koa ny raha voaky ambaniny. Ka rehefa mijoro ohatra ny vehivavy a, dia mahazo an'ilay atamena zay tady fotsy iny a. Dia tonga aty amin'ny aty amin'ny semino aty ka mivaratra any amin'ny kanalandriatany izay faritra maimbo dia maimbo tokoa rasoko sehany isamva isamaraina ary faritra be mpanetaka satria aleo ny atao hoe loasamangina ary zay na tonga le fiteniny tony iny ka izany hoe aza loasamangina jerena mandriamanitra mpanakanto zandriny raha Isambil Dozera nambarany nefa fa nisy ny traikefa izay nalainy tamin'ireo zokobe toy andry Francis Turbo Sir Gottlieb. Ohatra zany ohatrany misy manentana zao ny Dreaminao ohatrany hoe iartina iza tenara iantra de ohatra hoe areto rehefa mivadika ka tena ohatra zany daholy ohatrany hoe ry polisy ry rehefa mivadika ka sylipo a zay tena nanandrika a etrireto zany nanabony zany rehefa mivadika de lasa to misy an'le anakiraha zay ary sady mpanao politika rosy fa rehefa mivadika siro misy anan'olona tena milay abira ohatrany hoe milay mahafatifaty zany meza fa reha mifatika letsy azo ataon'ny inona mihitsy za me Isambil tena anarako tena ao anaty kopi ho fanyli Dozera dia napetrako fotsiny fa le izy mantsy misy hoe validen'ny zoky le izy hoe mety mpasy fahezany naranylah zany dia napetrako le Dozera eo koa moa le jeu de mot an'le hoe Bil Dozera dia zay.
Raha vao maheno ny anaranao ihany koa isika dia resy lahatra fa mpanakanto ilainanao azy satria misy ny kilalao teny ao anatiny hoe isambily dozera. Ilisy ny nasy zany fa zany hoe ny nasy a tao nanao cabaret tao amin'ilay glace dia izy rery tamin'izay dia hoe ny nasy sy ny mpandihany ô glace tiny raha ilay spectacle tsy atao forcé teka daholo olona milay milay tsara daholo zany milay tsara fa avy eo amin'izay a vady amin'izay sy willy. Dia teo n'ilay fisy willy ny nasy sy ny mpandihany ô glace tindran'ilay spectacle tsy atao forcé fa nisy disy fraky teo amin'ilay ny nasy vadika ohatsy ilay dia lasa hoe nanisy willy nanisy ny mpandihany ô glace tindran'ilay spectacle tsy atao forcé. Tao anatin'ny efataona ny lomanosany tao anatin'ny kanto tamin'ity indray mitoraka ity nampitondray ny lohateny hoe depute ny lohateniny seho ny tanterahany. Mbola misy ka zahay na mananako ny enquête mbola misy. Mbola misy ary tiko tenenanao ke tenenana nareo komisera nareo polisy sy manetsiketsika anay fa izay eny amin'ny tsalalana eny ake bibibe ny zavatra ataona eny eny a misy olona manjakiloatranay eny anjery latsaka tany fitsonanyireny eny a misy andeha natonatona ny fiainana teny dia lasa mivaritena reny izy le hoe mankirelina ozy nareo fa tsy zay rehetra dia anao zao ny izy amireo zany voloka fa eny a teny concomsery fa eny misy anyte voateraka dia mivaritena reny le foza voajanahary zay andeha zay a. Ao anatin'ny atsikana izay ataony ezahana vohitra avokoa ny zava-misy amin'ny fiainana andavanandro. Fa akoatra izay ny kabary ihany koa dia fitabarana teny maromaro voarindra atao eo mason'olona tafavory. Ie, ny famaritana ny atao hoe kabary moa zany a dia lahateny atao amin'ny feo avo eo anatrehan'ny olona maro tafavory a ravahana iteny soabolana ary saroteny mitovyhevitra sy fomba fitenenana maro samihafa. Ezahana vohitra anatin'ny kabary ny endrika kanto izay anisan'ny itiavan'ny olona maro azy. Tomboko lahy sy tomboko vavy. Ny jafajafandio fanao matanjaka androdorodom-piafa fanao mahery fa ny milantolanto fihetsika kosa dia fomba manam-panahy koa ialana tsy indrindra tomboko lahy manao mbailalana tomboko vavy amin'izao famoahana ny andian'ny masindahy Joseph fa ny mpikabary katolika izao dia mijoro eto ny tenako hitondra ny teny fisaotrana ho anareo. Ny miteny tsy mialatsiny ho manjy dia toy ilay tilingilinginanao kinarinarina andomotra laza no ilaina nifino afaka baraka no hita koa inona no ataontsika mba tsy azahoana antsiny andehanao no marina hitandro ny fihavanana ankamamin'ny firaisankina dia tsy toetra amintsika ny tsiny amampondro. Rehefa miantsa ny kabary misy ny rafitra tsy maintsy ajaina dia mizara dimy ara-drafitra ny kabary ny atao hoe vovaravarana na fampidirana samy manany ilazany azy moa nyndrehetra na alarakotra na lasaro na teny ilazana azy daholo zany. Ny manaraka an'izay a ny fialantsiny, ny manaraka ny fialantsiny a dia ny hasina sy ny firaritsoa ary ny arahaba. Ao anatin'ny fitiavana ihany koa no iangaliana azy ity. Tomboko lahy sy tomboko vavy. Ny feo ny toizamby, ny hazo toizam-bakazo ary ny teny toizateny. Ary eto ihany koa dia manentana an'ireo tanora namana mba akafisy akamamy zany teny malagasy zany satria io ny teny razantsika, io ny teny renintsika mba tsy ho tanteraka amintsika ilay hoe valalana mboka ny tompony aza tsy ty mankasitraka tompoko lahy mankatelona tompoko vavy. Mety ho maro araka izany ny endrika kabary tovavy vao sivy ambin'ny folo taona i maherizoa ary efa liana amin'ny kabary antony nanosika azy ao amin'izany ny fitiavany mandray fitenenana. Mazotosoto mandray fitenenana zay rehefa misy ny zavatra atao dia mba tsara zany raha mba hoe ay tsara ny mandahatra sy manao ny fitenenana fa tsy atao kambary zatovy dia avy hatrany dia vanontanina fa mba asiana haingohaingo teny sy sarisary teny kabary. Tanjona eo anatin'izany ny hanandratra avy ny kolontsaina malagasy. Mba ampiseho amin'ireo tanora izay mitovy aminahy hoe tsara nge le malagasy e dia tsara konkoa le tendrazantsika tsara le sotoavina maha malagasy atsika azariana reto a. Nivoaka tamin'ny sabotsy teo ny mpikabary katolika andian'ny masindahy Joseph miisa 350 sy 100 mianadamianaka tanjona ho an'ny fikambanana ny ampivelatra ny fikambanana manerana ny nosy. Zay nikasika an'iny a hijery ny zanam-pandarana manaraka isika hoy ianao. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonosy ny taratasiny. Dans la vie,
Il y a les premiers et il y a les autres. Amin'ity andro an'ity dia fanontaniana nipetraka tao anatiny ho anao izay sendra ny mpanao gazetinay a teny an-dalana teniny hoe faritra izay eto Madagasikara no andalovan'ny tropique de Capricorne dia ho jerentsika hoe ahoana ny valiteniny ireo olona Madagasikara no andalovan'ny tropique du Capricorne tena tsy fantatra fa mety hoe any avaratra sany any atsimona eto ampovoana eto fa avaratra dia aiza vaza any avaratra ao anosy Tropique du Capricorne à Touliar. Tu es en rose, on va faire ta regarde, l'autre est ma femme. Anetim. Anetim, c'est où est-ce? Anetouliar. Tropique du Capricorne. Anime. Kakini, tu go? Tu es notre fan, tu es notre. Voilà, vous voyez, nous souffrons comme ça, c'est quoi, vous avez un bon vote, tu es fan, tu es un agé. De tena tsy mazavamiko mihitsy zany ilay izy tsy mazavamiko hoe avaratra sa tsimo ny faritra Tuléara mafana toetrandro tropicale zany faritra sud zava izany Tuléara any atsimo entre ny yo-yo sy soanala makany Fort Dauphin tena sady tsy de haniko matetika ilay izy tena avy any atsimo Zava izany? Ohatra hoe Tuléara ve? Dia mety hoe manahoana ny toetrandro any? Ohatra ny ratsy foana angamba ny androany. Any amin'ny faritra andrevany? Zava izany? Any akaiky mainty rano. Dia any Tamatavy. Dia manahoana ny toetrandro any? Mafana amin'ny Mazinga moa any Tamatavy, Orandava. Mety ho atsimo eo angamba ny zegny tsy diso. Zava izany? Faritra tsimo Tuléara fany. Miovaova izany mandraindray mafana indraindray mangatsiaka. Ie, any amin'ny faritra ny Tuléara no andalovan'ny tropique de Capricorne raha ny eto Madagasikara. Raha ny marimarina kokoa dia any amin'ny lalana mandeha mizotra makany Fort Dauphin iny no misy azy izany. Tiky izany fa mafana ny andro any atsimo any miisa folo ireo firenena ty amin'ny ilabolantany atsimo izay andalovan'ny tropique du Capricorne ka anisan'izany Madagasikara mazava ho azy fa ny tropique du Cancer kosa no mifanohitra amin'izay any amin'ny ilabolantany avaratra no andalovany izany tropique du Cancer izany indray ndao isika hivadika zanam-pandarana hafa dia ny insolite Paperline Le choix de votre succès. Samosa ngeza indrindra eratany no arantsika amin'ity afakely manaraka ity a nivoaka ny talata teo tany Londres izany izay milanja 350 kilao ary tafiditra ao anatin'ny record Guinness ho samosa ngeza indrindra. Raha efa nanandrana namboatra samosa avokoa ny rehetra, ity kosa no voafaritra ho ngeza indrindra eratany. Ity samosa ity mantsy dia milanja 350 kilao. Ireto nanamboatra azy ireto kosa dia fikambana platsaka ny sitrapo iray izay nangonin'ny Maslima Eid UK. Naharitra 500 ora ny fanamboaran'izy ireo ity samosa lehibe dia lehibe ity. Namboarina manokana mihitsy ny vilanina nendasana azy. Ary tao anatin'ny moske iray tao East London no natao. Nanatrika ny fanamboarana hatramin'ny voalohany hatramin'ny fahamasahan'ny samosa ireo mpitsara avy amin'ny bokyn'ny Guinness Record. Napetraka ireo mpitsara mialoha ihany koa ireo fepetra rehetra, toy ny hoe tsy maintsy telozoro ny samosa, misy lafarinina, misy ovy, tongolo, petit pois ary mendy tsara sy mivoaka tsara ny paoziny rehefa masaka. Fepetra entitra notakian'ireo mpitsara koa ny lanjan'ny samosa ary ny hoe tsara tsiro sy azo hoanina izy rehefa masaka. Araka ny hitantsika amin'ny sary, teo amin'ny TV lehibe ity no namola volana ny samosa talohan'ny nanendasana azy tao amin'ny fanendasana ary avy eo dia nolanjaina. Rehefa vita ny samosa dia nandraman'ny mpitsara. Teo
ary no fantatra fa tsirona samosa tsara izy ary mahazo ny voalohany amin'ny mahazo samosa ngeza indrindra azy eran-tany. Rehefa izay ary dia nozarazaraina ny samosa ary nomena ireo tsy manan-kohanina tany an-toerana. Raha tsy ahivina, ny samosa dia mofo miendrika telozoro na triangle amin'ny teny vahiny. Tany azino ny ipoiran'izany mofo izany voalohany. Fantatra ihany koa fa efa nisy nikasa ny anao samosa ngeza indrindra toy izao ny taona 2020 tany Angleterre, fa tamin'izany izy dia nilanja 850 kilao. Dia miraranao azo tomana raha toka mbola eo ampisakafony ianao. Marana fotoantsika hijery ny vinavinany toetry ny andro. Lexi. Raha amin'izao takariva izao aloha dia efa misy ny orana izay mitsitaitaika amin'ny faritra maro eto Antananarivo sy any amin'ny ilany Atsinanana iny. Fa raha ho an'ny tontolo andro ny 25 volana aogositra, izany hoe ny talata izao kosa, dia ny orana orambaratra no vinavinaina ho an'ny rahampitso, izany hoe amin'iny 12 andro iny no andrasana izany orana izany. Eto ampovoatany moa ny tena ho vinavinaina izany satria any Antsirabe Fianarantsoa dia ho tahataka izay avokoa iny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Orana tandrivondrao nanao andrasana any Antsiranana, any Toamasina, ary balika kosa ny masoandro Antoliara ny any Manjanga dia ifandimbiasana izay rahona sy ny masoandro izay. 23 degré ny maripana ambony indrindra any Manjanga ary 8 degré kosa ny maripana ambany indrindra any Antsirabe. Amin'ny 5 ora mahery telo amin'ny 15 minitra no iposaka ny masoandro ary ilentika amin'ny 5 ora mahery 7:30 minitra. Izay no mamalana ny fotoanantsika amin'n'ity takariva ity. Misaotra anao izahay niaraka taminay hatramin'ny fiafarany, aza miala amin'ny Dreamine nefa ny afa mbola mitohy hatrany ny fandaharam-potoana eto amin'ny fahitalavitra izay ankafizinao. Isika kosa dia mifamey fotoana ao anatin'ny logité rahapitso indray. Veloma tompoko, ametraka ny veloma indray tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanolotra ho anao teo. Slippers, slippers, manolotra anao ny logité. Bijouterie Saint-Tien, ni vite volamine, manolotra anao ny logité.